Zay ny amin'iny fa folo tapitrisa euro no famatsiam-bola avy amin'ny KFW ho an'ny Madagascar National Park. Ny tolakandro teo teny amin'ny ministeran'ny vola sy ny fitantanam-bola no nanatanterahana ny fanaovan-tsony mpiara-miasa. Mitetina folo tapitrisa euro ny famatsiam-bola avy amin'ny Institut Allemand de Crédit pour la Reconstruction na ny KFW ho an'ny fanjakana Malagasy. Vita sy niny tolakandro teo ny fanaovana sony teo amin'ny Madagascar National Parks ny KFW ary ny ministeran'ny tedibola sy ny fitantanam-bola. Ny dimy tapitrisa euro dia ho fanamafisana ny dingana faharoa ary ny dimy tapitrisa euro ampiny dia amatatelo mikasika ny fonds d'investissement pour le réseau des aires protégées tantanyny Madagascar National Parks. Tsy voasambany no misy ny fanampiana eo amin'ny sehatry ny fitantanana ireo alan-javaboary. Fisian'ny famatsiam-bola aloha niasana tsy tonga de milaza hoe nolana mazotsika de ravatra iandro. Fofony zany a za teraka niaraka tamin'ny torotanety, torotanety mbola misy any. Dikany tsy maintsy atolotsy akijanona mihitsy afantatsika zany eto firenena ny fiarovana tontolo iaina ary io tsy manereny fa miaraka koa fampivoavoana ny fiainana isam-batan'olona amin'ny programma ny fampatrona. Raha miresaka teo zao dia zay fanaliana misy aza ampiasana ny kommune fa ny fiarovana tsy maintsy miaraka amin'ny fampatrona. Ireo zany tsy maintsy miandalana. Manaraka zany da misy koa programmana fiarovana atao tsy maintsy ezahana vanan-javaboary ndesaro, vanan-javaboary ndesantsika eto manivelany ny zavatra hafa koa. Raha vanan-javaboary ndesantsika dia raha ohatra manampy amin'ny fiveloman'ny olona io a dia ny manampy tokoa atao. Misy amizao fantatrareo moa zany leo fitsinjarana ny tombontsomaka ny tony zany fantatrareo zany tsy resaha ary zay zao miaraka asa amin'ny FDL zay azo atana amin'ny FDL satria any misy bord governance raha miaraka amin'ny kommune fa tsy zay mahay azy. Dikany zany raha misy faharavana tsy zany akory nandehilavona lefo zany aza tokony laza hoe tokony hodrehibe koa zany ngamba nyodomanako raha ny fahazanako azy. Mahafantatrareo fa nyvanotaona ela antsika eto dimy taona nanamafy an'izany. Ny tavyza voalohany izy a dia arovana sy karakarana le ressource naturelle antsika zany zay ny tanjany voalohany. Tanjany faharoa tsy miona am'izay fotsinytsika fa araka ny san dg tamin'ny sikolo teo ny eninareo a tokony manana esprit entrepreneurial antsika amin'ny environnement. Dia fahatelo a le vola koa tsy hoe vola tonga ary dia zaraina ohatra zay fa zay anakitely zay an'izay moa zay a fahatelo a jerena ankio a ahoana fomba mahafahany mponina zy manodidina reny ala zavaboary reny a mba fanambiana tsara miaina tompona vehetra manamaso zany. Zay ny atanjo amin'izy fa tsy hoe koa hoe voasama de mandeha ho azy fa fantatrtsika fa Madagasikara anisan'ny firenena zay mararo zany a ahitana ahitana biodiversité otonio a tonzao. Daty manatantara ny daty androany satria samba ny tao anatin'ny dimy taona no nisy indray ny fanaovan-tsony teo amin'ny Madagasikara sy Allemagne raha ny voalazan'ny lehiben'ny masivony Allemagne miasa simonina eto Madagasikara. Ny lalonana androany dia manamafy ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena roa tonta eo amin'ny fiarovana ny tontolo iainana raha nambarany tompon'andraikitra avy eo anivon'ny KFW.